Ajany ny centre d'exhibition ny ity karazana vorona izay efa ho heverina ho lany taranaka. Ity vorona fotsimaso ity izay antsoina aty amin'ny faritra hoe drakidra fotsimaso dia onjy no fiteny azy any amin'ny faritra Ambatondrazaka izay nisy azy teo aloha. Ary non scientifique ny ity vorona ity moa dia Aïssa inotata, non en anglais, Madagasikara koa tsara. Ary non français, Philegile de Madagasikara. Fikajianan'ity karazam-borona izay tsy hita raha tsy eto Madagasikara ary tsy hita manerana Madagasikara fa aty amin'ny faritra Sofia no nataon'ity tetika asa ity. Ny tantara tsotsotra n'ity vorona ity dia efa noheverina ho lany tantaranaka nanomboka tamin'ny 1991 satria tamin'izay no taona farany nahitana ity vorona ity tao amin'ny farihina loatra. Taoriany taona io dia rehefa nataony ny fitadiavana sy ny fikaroana mandritry ny eran'ny Madagasikara dia misy fiaroka malagasy professeura Liason René de Roland izay nanao fikaroana tao amin'ny Matsavoron'ny Bemanefika distrikan'ny Bealana. Ary tamin'izay fotoana izay indrindra no nahitana indray an'ity karazam-borona ity. Nanomboka tamin'ny taona io ny ministeran'ny tontolo iaina miaraka tamin'ireo projet maro samihafa no nanomboka ny fiarovana ity karazam-borona ity. Ary araky ny fantatra dia ny fiompianam-bala no fomba farany indrindra azo isovena ny fiainan'ity vorona ity. Nanomboka tamin'ny 2009 zany ny projet Durel World Conservation Trust dia nanomboka ny tetikasa fiompianam-bala n'ity vorona ity. Ary ny tanjon'ny tetikasa dia hamerinana ireo karazam-borona ireo a, hampitombonana taranaka ary hamererina azy ireo any amin'ny masa-boro vaovao. Tena ohatra ny tena izy mihitsy.